Ankavaliana ry tompoko lasy tompoko vavy no tsitena ny tokantranonao amin'izao alin'ny alarobia sivy amby roapolo aogositra taona roa ambin'ny folo sy roa arivo izao. Manolotra ny arabo anao mpanaraka tsy tapaka ny fampahalalana vaovao eto amin'ny onjam-peo ny eto amin'ny fahitalavitra TV Plus ary manasanao ihany koa hanaraka izany hatramin'ny faran'ny zorabarjona miarabanao ihany koa. Miarabanao mikerandrivolaza ho antsika rehetra iza tokantrano manasantsika rehetra hanaraka ny fahitalavitra TV Plus atao anatin'ny fampahalalam-baovao. Ny lafin'ny politika vetrana antony isantarantsika izao fampahalalam-baovao izao. Manodidina ny roa ambin'ny folo faingo dimy tapitrisa dolara na manodidina ny efatra amby roapolo amby zato miliara ariary raha nitombana ao anatin'ny prodoka na ny antota taratasy navoakan'ireo manam-pahaizany raisam-pirenena sy ny manam-pahaizana malagasy ny tetibolana tanterahana fifidianana eto Madagasikara. Raha araka ny fenitra iraisam-pirenena ary ampiarina amin'ny firenena afrikanina iranany amin'ireo vondrony iraisam-pirenena dia mandany efatra dolara na valo arivo ariary isaky ny mpifidy any ny fifidianana iray. Efatra amby roapolo miliara ariary amin'ny tetibola no atokana ho amin'ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana voalohany, raiky amin'ny dimapolo miliara ariary kosa ho an'ny tetibola amin'ny fiodinana faharoa sy ny fifidianana filoham-pirenena ary ny fifidianana solombavam-bahoaka ary tafiditra ao anatin'izany ihany koa ny fifidianana kominaly. Tafiditra amin'io tetibola io avokoa hatramin'ny trosa teo aloha tamin'ny andron'ny SNI sy ny fiomanana amin'ny mety ho fifanolanana hitranga aorian'ny fifidianana tanterahana eto amin'ny firenena. Fanadihadiana roetiny diamondrandriana io sy rivorandriana ary jaona. Nandritra ny fivoriana no tanterainy manam-pahaizana amin'ny fifidianana iraisam-pirenena niaraka tamin'ireo manam-pahaizana avy amin'ny senit no namoan'izy ireo ny prodok na ny antota taratasy momba fifidianana ho tanterahina eto Madagasikara. Tafiditra ao anatin'ireo ny fampitaniana ary tapaka tamin'izany ny dingana rana amin'ny fifidianana sy ny tetibola. Ho an'io tetibola io dia raika amin'ny fitopolo tapitrisa dolara na manodidina ny roa amby efapolo amby zato miliara ariary ny volana tokana ho an'ny fifidianana. Raha esorina amin'io tetibola io ny trosan'ny seni teo aloha manodidina ny telo miliara ariary sy ny tahiry hitsinjovana ny mety ho fisian'ny fifandirana aorian'ny fifidianana dia vola mitentina roa amby enimpolo faingo dimy tapitrisa dolara, izany hoe eo amin'ny manodidina ny efatra amby roapolo amby zato miliara ariary eo no natokana ho an'ny fifidianana rano fotsiny ny taona telo amby folo amby roa arivo. Mitentina efatra amby roapolo miliara ariary ny tetibola ho an'ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana voalohany voafaritry ny tety androm-pifidianana voakan'ny senit izay ataony valome. Ho an'ny fiodinana faharoa amin'ny filoham-pirenena sy ny fifidianana solombavam-bahoaka atao andro iray miaraka ny telo jorai telo amby folo amby roa arivo indray dia valo amby roapolo miliara ariary ny tetibola natokana ho an'izany voafaritra ao anatin'ny prodok. Telo amby roapolo miliara ariary ho an'ny fanomanana ny fifidianana kominaly atao amin'ny telo amby roapolo oktobra telo amby folo amby roa arivo. Ny fandaniana rehetra mivoaka amin'ny tetibolam-panjakana ho an'ny fifidianana dia efa tafiditra ao anatin'ny sorabola avokoa. Efa nisy ny roa miliara ariary namena ny senit. Ankoatr'izay dia efa nisy ihany koa ny filazana nataon'ny governemanta amin'ny anomezana dimy miliara ariary manaraka avy amin'io tetibola ny manana ny fifidianana io saingy mbola tsy nivoaka hatreto. Raha ny fanadihadiana natao dia efa misy ny fenitra iraisam-pirenena mipetraka amin'ny fikarakarana ny fifidianana amin'ny firenena afrikanina mahazo ny fanampiany ireo manam-pahaizana iraisam-pirenena. Voafaritra amin'izany fa ho an'ny firenena afrikanina dia eo amin'ny telo na efatra dolara, izany hoe manodidina ny valo arivo ariary isaky ny mpifidy eo ny vola laniana ho an'ny fifidianana iray. Raha toka eo amin'ny folo tapitrisa noho izany ny isan'ny mpifidy dia manodidina ny efapolo tapitrisa dolara, manodidina ny valopolo miliara ariary ny tetibola ny fifidianana iray. Raha ho an'ny fifidianana telo hoy ny manam-pahaizana amin'ny fifidianana manaovana fanadihadiana dia efa tafakatra hatrany amin'ny roapolo amin'izato tapitrisa dolara any, izany hoe any amin'ny efapolo sy roanjato miliara ariary any vao mahavita ny fifidianana. Nambaran'ireo manam-pahaizana nefa fa io roa amby efapolo amin'izato miliara ariary io no napetraka ho an'ireo fifidianana telo amin'ny telo amby folo amby roa arivo. Tsy avy amin'ny kitapom-bolam-panjakana ihany no mivoaka ny vola fa efa misy ireo mpiara-miombina antoka toy ny vondrona eropeanina nilaza ny anolotra fanampiana eo eo amin'ny roa tapitrisa euro na dimy faingo enina miliara ariary eo anampiana ny Madagasikara amin'ny fanatanterahana fifidianana. Aorian'ny fanaovatsonian'ny prodok dia misy ilay atao hoe basket fond ahafahan'ireo mpiara-miombina antoka rehetra mandrotsaka vola anampiana ny fanatanterahana ny fifidianana raha ny fanazavana azo. Mbola eo amin'izay lafin'ny politika izay trany dia tsy tokony latsaka hofidiana intsony ho filoham-pirenena amin'ny repoblika fahaefatra na ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana na ny filoha Antetezamita Andry Rajoelina raha nambarany raha Jameson Rakotomahary nandritra ny valandresaka nataony tamin'ny mpanogazety Androany Tolakandro.
Efa hoe fataona izao ny nodikodina teo amin'izy ireo lamianankireo ny famanan'i Kristy saingy vao mainka tsy hahitamba olana hoy ira Jameson Rakotomaro. Ny fifidianana ihany hoy izy no vaolana amin'ny krizy eto amintsika. Tsy tokony hisintsony ihany koa izy ny fivezivezena atao any Afrika ahafahany samy malagasy no amany olana. Mitatitra ny vaovao ary Mirindra Andriambolony leo amin'ny sariny Rivo Randrianarijaona. Mila fanovana ny fanovana politika eto amintsika raha nambara ny ira Jameson Rakotomaro androany sy nandritra ny valandresaka nataony tamin'ny mpanao gazety. Atsaro re! Ti famezivezenareo anay malagasy ity ire nolazaiko anareo raha tadidinareo ilay afrikana raiky gamba tsapanareo tsara fa firenena izy taty amin'ny tapany atsimon'ny afrika ity tsy nitetezina nitondrana andreo zay hoe hitady vaaolana amin'izany nefa nyhitatsika fa hatramin'ity ny androany tsy mbola nahitana vaaolana ary tsy vita n'la afrikana raiky indray fa talokely natongavako de to lasa ny ampy indray indiana sany raiky ilay izy. Tsy tokony latsaka ho fidinina ho filoham-pirenena hitondra ny repoblika fahefatra na i Marc Ravalomanana na i Andry Rajoelina hoy hatrany ira Jameson Rakotomaro. Efa ho efa taona ho izy no miodikodina teo amin'ny filoha teo alohasan'ny filohan'ny tetezamita ny raharaha politika saingy mbola tsy mivany krizy. Nanome fanazavana mikasika ny antony nanatrehany sinodan'ny FJKM tany manakara ihany koa ira Jameson Rakotomaro nandritra ny fionany tamin'ny mpanao gazety sy androany tolakandro. Mijanona simple membre zany a fa tsy niditra an'le bureau exécutif ny profube de zay no natonga fisotao amin'ny mpiandraikitra fobe fotsiny fa tsy nanana mihitsy sainana fisainana ilatsaka ho fikambana amin'ny profube satria zay ny toromarika mena atao ny vasefy ary nankatoaviko zany satria fandaminana efa vita meloa zany fa tsy hoe voateo akoriny izay vao tapaka zay zavatra zay. Tsy mitombona ho izy ny filazana tamin'ny Ainao Manjery sy ireo gazety sasany amin'ny fikasany rotsaka ho fidiana ho filoha lefitry ny FJKM. Fareo amin'ny lafiny ara-toekarena akosisaindray velotaraina haireo mpanao asa tanana malagasy amin'ny tsy fandehanan'ny tsena na dia efa ao anatin'ny fotoana mahabetsaka ny fizahantany azany eto amintsika amin'izao fotoana izao. Zara raha mahita hohanina amin'ny andavanandro sisy ireo mpivarotra asa tanana malagasy raha nyfanazavan'izy ireo akoatran'ny krizy amin'ny ankapobeny dia mbola mampitsoka ny tsenany asa tanana ihany koa ny namoahan'ny fanjakana malagasy lalàna mandrara ny famoahana ireo asa tanana vita amin'ny hazo sarobidy any ivelany. Tsy mazava amin'ireo vahiny nefa io lalàna io ka ny karazana asa tanana rehetra vita malagasy mihitsy no tsy vidin'izy ireo fanadiadinary nataon'ny Iondra Kotondriana sy Ivrasata. Zara raha mahalafo asa tanana vita malagasy folo isaky ny roa herinandro eo sisa raha toka dimy isan'andro zany teo aloha ireto mpivarotra eto amin'ny sampananam-bohitra Manjaka ireto araka ny fitarainan'izy ireo. Ireo karazana entana madinika iaina nefa no misy mividy satria sarotra ny mivarotra ireo entana lehibe sy lafo vidy. Ankoatr'izay dia miady varotra mafy mihitsy ireo mpizahatany rehefa mividy vato na akora hafa. Miahiahy nefa ireto mpivarotra malagasy fa rehefa mahazo izany amin'ny vidiny mora eto amin'ity tsena ity izy ireo dia mandika ny vokatra rehefa avy nangalana modely ka miverina mamatra izany indray amin'ny vidiny lafo. Mitaraina araka izany ireo mpanao sy mpivarotra asa tanana ny amin'ny tokony izy ireny akaiky ity sehatra ity ahafahana manarina ny toekareny. Ny asa tanana malagasy aloha izao tsy dia tena hoe mandeha firy satria misy an'ny krizy io dia krizy koa izay. De tena mbola tena hoe misokatra izany amin'izao satria hitanao ilay krizy misy dia miaraka amin'ny krizy koa ilay izy. Ny tena olana aminay aty izao ilay tsisy touriste izay misy izany fa tsy dia tena ohatra nisa taloha isataona ireny satria eto amintsika koa efa tsy milamina ohatr'izany dia na ilay touriste ary lasa matahotra miditra eto amintsika. Izy izao hoe tratra na ohatr'izany dia efa tsy mandeha aloha ny hazo fa azo na hoe kelikely ary no azo vavahana dia efa matahotra ilay kelina tsy mety mitondra amin'iny. Tena ny tsena aloha izao tena tsy mandeha mihitsy fa zara mahita sakafo hohanina fotsiny izay amin'izao fa tsy mitovy amin'ny taloha tsony ny tsena amin'izao. Ny anay zany ny entana rehetrarehetra ity amidinay daholo dia izay ny tenenako anao hoe zara fa mahita sakafo izay fa tsy ohatran'ny taloha tsony. Nambaran'ny ministry ny asa tanana fa anisan'ny tena olana mbola tsy hahafahana manampy ny mpanao asa tanana malagasy ny tsy fampivondronan'izy ireo ny heriny ahafahana mitady sy mikaroka fanampiana indray mandeha. Eo ihany koa hoy ny ministra ny mbola fahamaroan'ireo tsy tena matianina ka manimba an-tsena amin'ny ankapobeny. Mpifanana an'izy ireo a mba hanana kalito ara-penitra oenti manana ny produit de l'artisanat zany a mba hanaitra ireo vahiny a sy
ny teratany olana zany eo amin'ny famatsiana ary koa ny mpanao asa tanana zany mbola sarotra ndry zareo zany ny mivondrona. Fa sarotra ho an'ireo orinasa madinika amin'ny sehatry ny fananganana foto-drafitrasa na ilay antsoina hoe BTP ny fahazoana tsena eto an-toerana na dia ireo tsena madinika aza hoy ny mpandrindra ny fikambananaireo orinasa madinika sy salantsarana eto amin'ny faritra Analamanga. Antony, voalohany mahatonga izany tsy fampin'ny fitaovana eo ampelatanan'izy ireo amin'ny fanatanterahana ny asa fananganana. Tsy mahatokony orinasa madinika amin'ny sehatry ny fananganana foto-drafitrasana BTP avy eto an-toerana loatra ihany koa ny mpanometsena na ny fanjakana mba hahafahana miara-miasa akaiky amin'ny fanjakana noho izany dia natsangana androany ny federasion'ny orinasa madinika eo amin'ny sehatry ny fananganana foto-drafitrasa. Ondrakotondriana sy Ivra Zata. Ankoatra ny fanamboarana lalana dia maro ireo foto-drafitrasa vaovao no natsangana nandritra ny fotoana ny tetezamita. Amin'ny ankapobeny nefa dia saika orinasa vahiny efa miasa misehatra iraisam-pirenena avokoa no nahazo ny tsena toy Nicolas sy ny Sojekoa araka ny fitarainandireo mpandraraha malagasy. Vitsy dia vitsy ireo orinasa teratany malagasy nahazo tsena tamin'ireo asa ireo. Efa manao antsoavy izay amin'ny ministera hoe andao hiara-hiasa anohana ny atao hoe federation mba ho arifanina ho anay PME BTP zany. Misy zao karazana efa projet mandeha izy agrément moa nangatanay dia ohatrany hoe tsy mety le agrément fa hoe ho catégorisation no iseho ho catégorisena zany ny PME BTP ao amin'ny sehatry ny travaux publika zany dia ho avahana ny vary sy ny tsiparifary raha izay. Faharoa, ahafahana maneho sy mampiseho sahady eo amin'ny sehatry ny hoe tontolo manodidina zany dia hoe mavita ny malagasy fa tsy voatery ny vahiny foana no mibahatoerana eo amin'ny sehatry ny infrastruktura eto Madagasikara. Sarotra ihany koa ireo mpandraraha malagasy ny mampivondrona ireo orinasa madinika sy salantsalany amin'n'ity sehatry ity noho ny fahamaroan'ireo tsy ara-dalàna. Tsy afaka mifanatona ny fanjakana koa izy ireo raha tsy mivondrona ao anatiny fikambanana iray. Mandeha rery zany le mpandraraha dia tsisy mpia ary tsisy mpiaro ary tsy mahafantatra koa ny zavatra tokony ataony. Be dia be nefa ny olana mahazo sy miatraika amin'ireo mpandraraha reo. Eo ny olana amin'ny hetra, eo ny olana amin'ny fitadiavana asa, eo ny olana amin'ny fitaovana. Zany rehetrarehetra zany zany dovahana daholy kanefa raha tsy mitambatra dia tsy vita zany. Nitsangana ary indroany ny federasion'ireo orinasa madinika sy salatsalany eo amin'ny sehatry ny fananganana foto-drafitrasa na ny BTP. Amin'ny lafiny ara-toekarena izay ihany ireo asampitaina amin'ny alalan'ny tranokala no tena ahitana tolotra betsaka amin'izao fotoana izao hoy ireo ivitoerana misahana ny fanomezana asa. Orinasa avy any Frantsa no mitady mpiasa betsaka. Ny famoran'ny karama homenareo mpiasa malagasy no anisan'ny safidiananaireo orinasa frantsay any Madagasikara. Raha tongantsika mahatratra hatrany amin'ny telo tapitrisa ariary ny karama homenareo mpiasa teratany frantsay dia zara raha ny telo hetsy ariary no karama homenareo mpiasa malagasy mavita ny asa mitovy. Ny sehatry ny fanotana boky, ny firesahana amin'ny alalan'ny vahiny firaisana amin'ny vahiny ary ny fanaovana asa toy ny dokam-barotra ampitaina amin'ny alalan'ny tranokala no tolotr'asa miroborobo amin'izao fotoana izao. Mamitiana Andriambilolona, Joel Ranjatoarivelo. Anjaton'ireo taratasy fangatana asa voaray amina tolotr'asa iray mivoaka hoy ny ivitoerana misana ny fanomezana asa iray. Raha tao nefa ny isanjato dia zara raha ny folo amin'ireo ihany no mahafeny ny fepetra takian'ny orinasa. Miaiky ireo tanora fa ny tsy fananan'izy ireo traikefa no antony tsy ahitana asa ankoatra ny tsy fisany ny tolotr'asa amin'ny ankabeny. Resaka informaticien zany no tena tetafiko teo. Tena olana ve resaka experience angamany le asa zany no tena tsisy misy eto Madagasikara. Ny aiky ny fitoerana misana ny fanomezana asa iray to andrenivohitra fa tsy misy orinasa malagasy manome tolotr'asa amin'izao fotoana izao. Ireo orinasa avy any ivelany no mitady mpiasa maro hiasa amin'ny alalan'ny tranokala. Ny famorana ny karama homen'ireo mpiasa malagasy no antony itadiavan'izy ireo mpiasa eto amintsika. Ny atao aminay zao raha atao aminay manokana miresaka informatika manodidididina an'izay no tena betsaka dia ohatra ny resaka développement web téléopération manodidididina ny internet zany no tena hitako hoe mandeha be amin'izao. Reo asa ireo zany ny akabeazan'ny centralise ny ivelany fa eto Madagasikara no miasa zany employé offshore zany. Ny aty amintsika alohany zany no be olona manam-pahaizana afaka mameno fepetra
moa itanareo ihany koa fa tia ny olona hoe betsaka be mitady asa indrindra izany fa rakora amin'ny any. Raha ho an'ny mpiasa malagasy dia mandidina ny 3 hetsy ariary ny karama ary toka tafakatra hatramin'ny $1,000 na mandidina ny 3 tapitrisa ariary ny karaman'ireo frantsay mahavita asa mitovy. Antony azaka izany ireo orinasa avy any ivelany mandefa ireo asa tỳ amin'ny firenena an-dalam-pandrosoana hoy ireo mpitantana ivotoerana misana ny fanomezana asa. Ajantsika ireo nivaka asika izay vaivadika ala fombavao afatanteraka kosindray sika Tarbin Jirama mirefa eo amin'ny 100 metatra izay milanja 1 taona no tratra ary voatazona teny amin'ny polisy eny amin'ny boriboritany fahenina Ambohimanarina androany. Tsy toy ireo Tarbi mitondra herinaratra mahazatra ireto tratra ireto fa vaventy kokoa. Efa nisy ny olona voasambotra voatondro atodokom-pandray ireto Tarbi ny Jirama alatra ireto ary mbola misy ireo osamborona tsy nety namoaka fanazavana fanampamikasika ity alatra Tarbi ity noho izany na ny avy amin'ny Jirama na ihany koa ny avy amin'ny polisy pirenena. Mitatitra ny vaovoary mirindra ndrembolony eo amin'ny sarin'ny rivotra Andrianarijaona. Tsy mbola fantatra ny toerana nahitana ireto Tarbi ny Jirama alatra ireto. Raha ny hita teny amin'ny positry ny polisy eny amin'ny boriboritany fahenina eny Ambohimanarina dia efa tao anatin'ny kamion'ny Jirama misy ny marika CDE ireo Tarbi ireo. Raha toka ireo Tarbi mampitoy ny andrinjiro sy ireo mitondra ny herinaratra isatokantrano ny voankasiky ny alatra amin'ny ankapobeny dia hita fa vaventy kokoa ireto Tarbi nisy nangalatra ireto ary tsy fahita eto andrenivohitra. Tarbi mitarika herinaratra mahery vaika kokoa ireto tratra ireto. Efa nisy ny olona voasambotra ary mbola misy ireo samborona. Tsy nety namoaka fanazavana fanampy ny mikasika ity alatra Tarbi ity noho izany, na ny avy amin'ny Jirama, na ihany koa ny avy amin'ny polisy pirenena, noho ny mbola firosoany ny fanadihadiana. Namafisin'ny Jirama fa ny alatra Tarbi no isan'ny antony voalohany mahatapaka ny jiro eto amintsika. Mahatratra 580 000 000 ariary ny vidin'ireo Tarbi an'ny Jirama nisy nangalatra ao anatin'ny 6 volana. Vidina Tarbi mirefa eo amin'ny 700 metatra eo. Raha nambaran'ny Jirama dia voatery maka volany amin'ny kitapom-bolan'ny Jirama efa natokana ho an'ny asa hafa ity orinasa mpanjakana ity, anoloana ireo Tarbi nisy nangalatra ireo. Tsy ny any amin'ny faritra ivelana Antananarivo-renivohitra irerintsony izao ny voankasiky ny alatra Tarbi mitondra herinaratra, fa ahitana alatra Tarbi ihany koa ny fokontany toy ny eny Akorondrano, Ravoahangy, eny Ambatomitsangana. Tsy mbola fantatra mazavatra eto ny antony nisy ny alatra Tarbi sy ny mampirongatra azy amin'izao hoy ny Jirama. Any tolon'ny fampianarana kosindray ary no anoizy antsika ity fampalalam-baovao ity. Tsy nahitana fiovany loatra any vidin'ireo fitaovam-pianarana raha oharina tamin'ny tondasa hoy ireo mpivarotra. Na izany aza nefa dia maro amin'ireo ray aman-dreny no mandray fepetra mividy tsikelikely ireo fitaovam-pianarana ho an'ireo zanany hoy hatrany ny fanampanazavana nomeny ny mpivarotra. Noho ny fahasahiranana ara-bola dia efa nanomboka ny farany volana Jolay lasa teo nefa nividy ireo fitaovam-pianarana ho an'ny zanany ny ankabetsahany ny ray aman-dreny. Fanadihadiana ary ny rahany mampitiana andrimbolola sy Joel Ranjatoarivelo. Ny fividianana kahie ny tena mandany vola be indrindra amin'ireo fitaovam-pianarana takian'ireo sekoly hoy ireo ray aman-dreny. Amin'izao dia efa matratra hatramin'ny 5,700 ariary ny finosana iray misy ka 20 ho an'ny 100 pejy. Ho an'ny mpianatra iray anefa dia 3 finosana farafahakeliny no takian'ny sekoly. Amin'ny ankapobeny dia tsy nahitana fiovana firy ny vidin'ireo fitaovam-pianarana raha oharina tamin'ny heritaona hoy ireo mpivarotra. Tamin'ity taona ity izany ny fitaovam-pianarana dia nirarary ny vidiny. Arakarany masokarena akanana azy ihany. Fa misy eo amin'ny ara-dalàna isan-taona ihany izany izy fa ohatrany tsy dia miova. Mividy kelikely foana ny olona satria fiainana sarotra dia manambatambatra tsikelikely izany mividy. Fa tsy aleova vao manomboka dia tsy fantatra. Efa tafiditra anatin'ny tetibola nomanina amin'ny fampidirana mpianatra ny fividianana fitaovam-pianarana hoy ireo ray aman-dreny. Laharam-pamianatra ny fividianana fitaovana sy ny fampidirana an-tsekoly ireo mpianatra hoy izy ireo. Ho anareo manokana ankizy firy izao no hanomanana fitaovam-pianarana? Telo. Manao hoana ny fanomanana an'izay fahitanareo fiatrehana an'izay? Le fiatrehana azonao fa tenko teo fa zavatra isy io. De tsy dia amin'ny makina aloha e va de natobe va de zay mitrango eo de zay atrehana fotsiny le izy fa zay le fiainana tsy anaty krisy tsika de tsy tamihitsiny hoe raha io na makina aloha ho lasa dalao angamba. Anamaivanana ireo ray aman-dreny sy amin'ny fividianana fitaovam-pianarana dia misy ny fihenam-bidy atolotra ireo mpivarotra mandritra ny foara tanterany Tsimamasina. Misy ny fihenam-bidy hatramin'ny 5,500 amin'izany hoy ny mpikarakara antsika.
Vovo avea nimeni fașa de nifitpul, i s-a zătut nipul nou tuliara nu iara ni erset, ni erseta aramoral, nu tena mar, ranitat tazovem ni ministera nipun. Ny vehivavy no tena iara ny herisetra ny moraly ary ireo avy amin'ny mponina sahirana ny ankamaroany. Vitsany ireo samy tory any amin'ny fitsarana na ihany koa any amin'ny mpitandro ny filaminana no nenatry ny fiarahamonina sy ny tahotra. Notokanana ny herinandro lasa teo tany Toliary ny fitoerana trano arzo entina nampiana amin'ny alalan'ny fampiavana ireo manana fifanolalana. Mitatitra ny vaovao ary Abraham Razafy. Tranga maherin'ny telo arivo no efa nandalo teo amin'ny trano arzo isatoana manerana Madagasikara. Ary ny fitopolo isanjato n'ireo tranga ireo dia mifandraika amin'ny fampijaliana atao amin'ny vehivavy avokoa. Olana madinika matetika ny tena entina amin'ny trano arzo ary ireo olona tsy ampy fahalalana indrindra ireo osa ara-pivelomana ny tena manantona azy ireny. Ny fampijaliana ara-moraly ny tranga matetim-piseho amin'ireo vehivavy manantona ny trano arzo. No ny fahasahiranana mianjady amin'ny mponina dia matetika no amin'ny alalan'ny herisetra hatrany no amahana ny olana iny anivo ny fiarahamonina hoy ny ministry ny tao zavatra. Isan'izany ny fampitahorana mahazo ireo vehivavy amin'ny vadiny, toy ny mitranga matetika any amin'ny faritra atsimon'ny nosy. Tsy vitsy ihany koa ireo tranga na fanolanana aranofo. Matetika nefa no samytory ireo niarana izany noho ny enatra ny fiarahamonina sy ny tahotra ny hiditra ny biraom-panjakana. Mbola olana ho an'ireo niara-mbona ihany koa ny tampikaraman'ireo mpisolo vava raha ampiakatra ny raharaha iny anivo ny fitsarana. Taorian ny fananganana ny trano arzo tao Mananjary, Manakara, Farafangana, Fort Dauphin ary Antananarivo dia notokanana ny zoma lasa teo ny trano arzo tao Toliary, fiaraha-miasa ny mpinoda sy ny fanjakana. Mariana Mofa sary avy any amin'ny ministeran'ny mponina iny nentina nandravahana ny fanadidiana na raha ntsika voateo indry. Ivadika lafim-baovao fa tanteraka akosa indray ary isika. Nanomboka ny taona telopolo dia efa nisy ireo mpanao gazety niasa nanangona vaovao sy sary tamin'ireo seho teto amin'ny firenena. Natratratra any amin'ny efatretsy ny sary voangon'ny anta ifitoerana tokana misana ny fanangonana tahirikevitra eo Ambohidahy androany. Olana ho an'io ivitoerana misana ny fanangonan-kevitra sy mitahiry ny fahazoana vaovao no nisy fahafantarany maro ny andraikitra sahany ny anta ho izy ny tonin-dahatsoratra Elisée Rakotoarjaune raha nambarany dia ny Massuivo Frantsay sy i Chine no tena miara-miasa amin'izy ireo anaparitana ny gazety. Ankoatra ny fanangonam-baovao dia mivarotra ireo sary tahiry ihany koa ny anta ka saika ny mpizahatany no voasarika amin'izany. Manomboka amin'ny 5,000 ariary moa ny sary tahiry ao amin'ny anta. Diamondrandrianay sy Rivondrandrianarjaune. Ak tsara mahery ny fatralany voangon'ny anta ivitoerana manangona tahirikevitra miorina eo Ambohidahy nanomboka ny taona telopolo hatramin'ny taona raika amin'ny 28,700. Ny aton'ny fanangonana vaovao taoriana ivanim-potoana io ary efa tamin'ny taona 2020 nisy ny krizy politika teto amin'ny firenena indray vao niverina ny asa ireo mpanao gazety. Sampandraraha miankina ministeran'ny fifandraisana ny anta raha ny fanazavany tonin-dahatsoratra dia malalaka ny famoam-baovao. Isan'ny nanangonany avy amin'ny anta vaovao avokoa ireo tolona nitranga tamin'ny taona 7,700 sy ny fotoana ny fanjanahantany teto Madagasikara. Raha ampitaina ireo vanim-potoana ny tontolo ny asa fanao gazety amin'izao dia sarotra ny fanangonana vaovao tamin'izany fotoana izany hoy ny tonin-dahatsoratra ao amin'ny anta Elisée Rakotoarjaune. Deontologiena agence de presse dia tokony tsy hona amin'ny atsina ny roa manany impartialitena izy ao aloha mifahalalana amin'ny fanaovana gazety eto amintsika. Dia izay amin'ny masansany national de information anay tsy izay zany epika koa zany zay zany hoe établissement publique caractère industriel sy commercial dia tsy voatery hoe na bekonina any ministère fa manana tokony malalaka zany zay hoe zao no politika ianao ny anta. Ho an'ity fitoerana manokana manangona tahirikevitra ity dia maro ireo sary anana nokasika ireo seho rehetra nitranga teto amin'ny firenena. Ny mpianatra fifandraisana ny tena maro mpanantona ny ivitoerana. Isan'ny andraiketan'ny anontany fivarotana gazety boky mirakitra ro vaovao rehetra miseho ao anatin'ny ray volana ny fivarotana ireo sary rehetra ihany koa. Amin'ny fotoana andririnina toy izao sy ny mahamaro ireo mpizahatany mandalo eto Madagasikara ny tena be mitadiny ny rakitsary vavolombelondreo raharaha nitranga teto amin'ny firenena. Amin'ny ankapobeny dia manodidina ny 5,000 ariary sy 7,000 ariary eo ny sary tahiry iray. Misy ihany koa ireo mpanao asa tanana matihanina malagasy mitady sary ka tsy maintsy mividy izany. Eo amin'ny 2,000 ariary eo kosa ny sarany ahafahany mividy sary amin'ny fitoerana io hoy Rabesson Andriamahenina lehibe ny fitsinjarana ny arsiva tsary ao amin'ny anta. Atrety dia Massuivo Frantsay sy ny sinoa ny tena miara-miasa akaiky amin'izy ireo ary mandray ihany koa ireo gazety boky mivoaka isam-bolana.
mandritra ny hetsika fankalazana ny 50 taona nijoron'ny ONTA dia misy ny fampiratiana ireo sary rehetra voahangona tao anatin'izay 50 taona izay. Itoy hatramin'ny 8 septambra ny fampiratiana. Lafy ny vaovao mahakasika ny fandriam-pahalemana kosa indray dia mbola alika valo ihany hatreto no hananan'ny gendarmerie nasionaly entina hitsongonina di ireo mpangalatra sy hitsirehana ireo entana iana misy zava-mahadomelina. Dia mifitopolo isanjato ny fitsongoana dia ataon'ireo alika ireo no nahitamboka ny isantaona raha nitatitry ny zandarimarim-pirenena tsy maintsy tongony amin'ny toerana nisehon'ny alatra faravatarany adinenina nefa ny alika namora ny fanarahana ireo mpanoratsy matetika nefa dia taratra any ny antso vorain'ny zandary ka manana sarotra ny asan'ny alika mpitsongode hoy ny komanda Andriamizana. Ikarakara fikaonandoa momba ny tontolon'ny alika ny zandarimarim-pirenena ny alahady ho avy izao eny amin'ny toerana fandraisana fivoriany iraisam-pirenena eny Ivato. Iabraham Razafy sy Rivondrenarajaona no mitatitra ny vaovao. Efa nanomboka ny taona efatra amby sivifolo sy sivinjato sy arivo ny tsinanana orinasa fohibe misahana ny fiompiana alika intsony Madagasikara. Nanomboka teo dia tsy nisy intsony ny orinasa afaka manamarina ny mahalika voafantina eto Madagasikara fa dia voatery atao any ivelany hatrany izany. Ho an'ny zandarimaria nasionaly dia alika valo no ampiasain'izy ireo anaovana fitsongoana dia ka ny roa amin'ireo manana fahaizana manokana amin'ny fitadiavana ireo entana misy ny zava-mahadomelina. Tsy ampy anefa ireo alika valo ireo satria izy ireo irery ihany no misahana ny Madagasikara iray manontolo. Raha nitatitra azy avy amin'ny zandarimariam-pirenena dia ny 57 isanjato ny asan'ireo alika mpitsongodia ireo no nahitambokany isataona. Isany nahafana ny kiaroka ny mpanafika taksi borosy iray dia tsy mahitsy ireo alika mpitsongodia ny zandarimaria ireo ny volana jiona lasa teo. Isan'ny olana eo amin'ny tsy fahombiazan'ireo alika mpitsongodia ireo ny fotoana iantsoana ny mpitandro filaminana satria adiny enina aorian'ny alatra farafatarany no tokony hahatongavan'ireo alika eny an-toerana. Tsy tokony vezivezy ihany koa manodidina ny folo metatra ny sinin'ny alatra. Ho an'ireo te hampiasa alika mpitsongodia dia maimaim-poana ny fakana azy ireo. Ho an'ireo olontsotra te hibaiko ny alika ihany kosa dia mahatratra 3 hetsy ariary isam-bolana ny saram-pianarana ary manomboka amin'ny 5 mbolany ny alika no azo bakiona. Ikarakara fikaonan-dony CMCSGN ny alado avy izao andiniana ny tontolo ny fiompiana alika voafantana etsy amin'ny CCI Ivato. Atao zany zay ampanara-penitra eo amin'ny lafin'ny iraisam-pirenena ny tontolo ny alika eto Madagasikara satria betsaka ny mpitia alika fa tsy dia manana an'izay hoe aiza no tokony ho aleha. Betsaka mbola zavatra tsy fantatra zany ary tsy feno satria le organisma mitantana an'izay eto Madagasikara mihitsy no efa eo an-dalana ao na zako anazy mitsilopilopo zany na ohatrany hoe efa tsy misy mihitsy zany. Dia zay no mahatonga anay hoe mikarakara mba hahafahantsika mivelatra eo amin'ny lafiny iraisam-pirenena. Eo amin'ny tontolony famoavozana ry taorin'ny fanazaziana ireo moto tsy manara-dalàna dia iroso amin'ny fanazaziana ireo posy sarety tsy manara-dalàna ny mpitandron'ny filaminana manomboka izao. Ireo sarety sy posy tsy mananja ny ora tokony idirana eto an-drenivohitra manomboka amin'ny 6 maraina ka hatramin'ny 7 hariva no iaran'ny fanasaziana hoy ny teo anivon'ny polisy pirenena. Ao ihany koa ireo mandeha amin'ny lalana tsy tokony andehanany ka manelingelina ny fifamoivoizany. Ity antsika ity no amafisina hoy ny polisy pirenena dia mba hisoroana ny firongatry ny loza mpifamoivoizana tato ato. Iondrakotondriana sy Omegara Nevzone. Lozam-pifamoivoizana mahery vaika misy 5 farafahakeliny no nitranga teto an-drenivohitra tao anatin'ny iray volana hoy nitatitra avy amin'ny polisy pirenena. Saika namoizana ny olona avokoa ireo loza nitranga ireo. Ireo moto ny tena fototry ny loza ka nandraisana fepetra manokana nanomboka tamin'ny herinandro teo. Ankoatra ny fanakanina ireo mpitondra moto tsy manao aroloha na kasika dia savaina ihany koa ny antota taratasy mahakasika ilay moto. Fa ankoatra ny moto dia anomboka ihany koa ny fisavany sy ny fanaraha-maso entitra ny posy sy ny sarety teto an-drenivohitra. Izy ireny amin'ny akapobeny dia miteraka fitoanany fifamoivoizana lava reny sy lozam-pifamoivoizana madinika. Tsy maintsy ajaina hoy ny mpitandro ny filaminana manomboka izao ny ora tsy azon'izy ireo miditra ny renivohitra manomboka amin'ny 6 maraina ka hatramin'ny 7 hariva. Ny fampiasana ny sarety sy posy anie misy ory hoe mpa avy ny amin'ny 6 maraina dia hatrany amin'ny 7 hariva angamba izy iny tsy azo idira miditra eo voatanàna izy. Eto amintsika nefa ny misy izay. Tsy mandraisana fepetra izay ary indrindra indrindra ireo le mpitarika posy sarety mandeha amin'ny lalana tsy tokony alehany. Ohatra hoe mavesatra be ny entana entiny dia kamo izy iodina lavitra dia manivaka amin'ny lalana tsy tokony alehany tsy maintsy andraisana fepetra. Ny zavatra misy mantsy ty izao rehefa mipotra ny accident sofera ny fiarakodifona ihany no mahazotsiny nefa
nampitondra moto na mpitarika posy sarety ny mandika lalàna tena sazy endrana aloha ny mpampiasa moto mandika lalàna dia nyfahafatesana reny hitantsika reny fa be dehibe maty ka posy sarety koa dia ohatran'izay ihany hoe misy tsy maintsy misy miditra alaina ny fitaovana ampiasainy a dia mandony sazy izy a vao mivoaka iny hatramin'ny andro any dia efa manodidina ny 50 euro moto nefa voasava ny mpitandro ny filaminana atao anatiny ity hetsika ity ny antsasa manilan'ireo hoy ny mpitandro ny filaminana dia tsy ara-dalàna avokoa toy ny fepetra andraisina tamin'ny moto ihany koa dia ho raisina amin'ireo posy sarety mba hampirindra amin'ny antsaka siandavany ny fifamoivozana eto amintsika fa mandeha kosa ny resaka amin'izao fotoana izao fa isy potika meteorita ilatsaka eto tany ny 20 septambra ho avy izao tsy misy atahorana nefa iotrangiorany nambarin'ireo manam-pahaizana manokana malagasy amin'ity sehatra ity no azavainy fa isan'andro dia misy foana sady betsaka ny potika vato milatsaka eto an-tany saingy kely dia kely ka tsy misy fiatraikany amin'ny toetany sy ny tontolo iainana raha ny kajikajy dia amin'ny volana aprily taona 2020 vao isy ny potika vato lehibe mety hilatsaka eto ambonin'ny tany ka atahorana ho iatrany ny manam-pahaizana amin'ny malagasy ondrakotondriana sy ivrasata isan'andro dia misy hatrany ary tena betsaka antapitra isan'ny maromaro ny potika vato milatsaka eto ambonin'ny tany avy any ambony sy takamasoany tsy misy fiatraikany amin'ny tany any efizany satria kely dia kely ary potika rehefa avy nandalo ny atmosfera araka ny fanazavana nome ny manam-pahaizana malagasy momba ny astronomia mandeha indray nefa nyresaka amin'izao fotoana izao fa isy ny potika vato lehibe hilatsaka eto an-tany amin'ny 20 ny volana septambra ho avy izao nanambara ity manam-pahaizana manokana malagasy ity fa toy ny isan'andro ihany io 20 septambra 2020 io ekinoksa ny andro amin'ny ora ny fanazavany izany hoe hitovy ny alavan'ny andro sy ny alina ny association ny astronomia aloha ny association internationale ny astronomia de tsy mampatahotra mihitsy amin'io zavatra io tsara fantarin'ny olona angamba fa misy zavatra milatsaka foana avy any ambony ihany a eto ambonin'ny tany no hitantsika zao de reny le hoe takitany reny reny zao dia ohatran'izany kasika ny gelé septembre 2012 a dia tsy misy nininina mihitsy ny hoe iova amin'ny andavanandro raha misy zavatra milatsaka foana ho iaho fa ny hoe no annoncé zay efa lazain'ny association d'astronomie zao dia amin'ny 13 avril 2029 raha mikasika an'ilay septembre 2012 zay zany a ohatrany tsy dia misy atahorantsika loatra raha ny vinavinandreo manam-pahaizana maneran-tany ho iatrany ny fanazavan'ity manam-pahaizana malagasy ity dia amin'ny volana aprily taona 2020 vao hisy ny potika vato lehibe hilatsaka eto ambonin'ny tany ka mety atahorana ny fiatraikany kely dia kely anefa ny tahany mety hilatsahany io ampahambato io eto tany raha ny fanajajiana ireo manam-pahaizana fatanterahana ny zoma ho avy zao heny amin'ny stadi nexa mahamasina ny etsika elo xxl parti etsika natao ampiala voly ireo tanora atao riny fanadinana ofisialy seo maro no miandro tanora amin'ity etsika ity ho ny mpikarakara isanany fanaramaso kosa ny mpitandro ny filaminana misahana ny zaza tsy ampitony mpitandro ny filaminana avy amin'ny fipisi sivily kosa ano isana ny fandriam-pahalemana mamitina andrembolola joel ranjatoarovelo etsika natokana hialany ny tanora voly tanteraka ny elo xxl parti tanterana amin'ny zoma ho avy izao ny mamasina hoy ny mpikarakara ahafahana mametraka fenitra ho andreo tanora nefa dia anisan'ny fepetra manokana noraisina ny fakanampitandro ny filaminana isahana ny fanaramaso ireo tanora rehetra na eo amin'ny fidirana na eo amin'ny fafana mividy zava-pisotro mpitandro ny filaminana avy amin'ny fipisy sivily ary polisy misahana ny zaza tsy ampitaona no isahana ny fandriam-pahalemana isyo maro atolotra ho andreo tanora mandritra ny etsika elo xxl parti ny elo parti xxl moa zany a dia ambompiona ny tanora mihitsy a dia noho ny anton'izay a dia nasianareo fialambolon'ny tanora rehetra mihitsy amin'io fotoana io a toy ny ohatra hoe ny filalaovana billard ny jeu video a fandizana moa mazava ho azy a ny spectacle satria isy amin'ny prince os ny rdgs ti maiaraka anao zavatra ao ho fampisehoana mihitsy ho an'ireo ankizy ireo a misy ihany koa la zatra vaovao amin'ity taony ity a dia ny le bataille de jeu laser zany hoe misy an'la laser reny anatin'ny maizinao dia la manoatra ny bansrôle reny zany tena marina zay lanonana maromaro zay dia ny karaoke géance ka diny koa satria misy koa ro ankizy tena tia mira dia ambompiona zay zavatra rehetrarehetra zay ao anisa miaramiasa amin'ny tietsika ity ihany koa ny zava-pisotro xxl sy ny orinasa telma ho hita mandritra ny hetsika avokoa nefa ireo zava-pisotro vokary ny orinasa star iny fanadidiny akeo reto plasy toko vavy no namaranana izao fampahalalam-baovao izao anomezana fotoanaonao amin'ny rampitso indray ary dia mametraka ny veloma tompoko mandra-peona tompoko